Inona marina moa zany no zava-miseho raha ohatra hoe misy mpanompon'Andriamanitra anankiray milaza ny tenany izy fa pastora na hoe evanjelistra na tsy haiko araky ny fanomezam-pahasoavana na ny ministera isalorany ihany koa, milaza izy fa mpanompon'Andriamanitra kanefa izy mikavin'ila. Inona ny zavatra azo ambara sy zavatra mety hiseho selon la Bible. Zao no famarinan'ny soratra masina tsy maintsy eketsika aloha minimum hoe aoka tsisy olona anao tsinotsinona anao antsika amin'ny atandroranao zay le atandroranao zay dia ny fahatanjahanao ao anatin'ny asa fanomponao azotsika adika ho izay ihany koa le izy, fa aoka ho tonga fianarana ho an'ny mino ianao haitsika rehetra zany amin'ny fiteny, ny fihetsika, ny fitafy to e to. De ny zavatra misy mampahery be zany le pastora na tsy fantatro evanjelista arak'ilay nanambarantsika azy teo mampahery be mihitsy izy de ny olona rehefa meno ny toriteniny de tena hoe makasitraka, misaotra betsaka, 1000 j'aime, 5000 j'aime, 8000 partage, amen amen, de raina ny tompo sy ny sisa rehetrarehetra. Fa izao efa noresantsika teto foana izay hoe ny teniko sy ny toriteniko hoy Paoly apôstôly dia tsy resaka kabary tsara lahatra teny mahataona, fandresen-dahatra be fotsiny zany, poezia, resaka kabary, resaka hirahira, fandrotsirotsiana, fanomezana plaisiran'ny olona zany hoe inona no ahafahana mapakatra ny moralin'ny olona, tsy zany fa ny teniko sy ny toriteniko hoy ny apôstôly Paoly dia fanehoana ny fanahy sy hery, maneho ny herin'Andriamanitra mihitsy, maneho ny divinité an'Andriamanitra, fa tsy hoe rehefa mahazo aina ny abonné na mahazo aina ny followers be partage be de avy amin'Andriamanitra izay koa azo ambara izay. Inona ary no conséquence lay pastora mahazo amenina be da be followers be izy tsy esorony mihitsy lay kavin'ila amin'ny sofiny, kanefa izy de mitoriteny foana isan'andro, zay zavatra izay dia manambara fa tsy agent nandray ny ositr'Andriamanitra izy tsy disciple an' Jesosy izy fa iraky Beelzeboub izy, satria ilay minimum hoe aoka ho fianarana ho an'ny mino ianao, ny minimum indrindra izay tokony ho ataotsika amin'ny asa fitoriana ny filazantsara, fihetsika, fiteny, fitafy, fanambarana ny to eto momba ny tenantsika raha tsy vitatsika kanefa isika mitoro ny fanjakan'ny lanitra. Ilay mitoro ny fanjakan'ny lanitra tsy problème mihitsy zany Andriamanitra mahay mampiasa ny satana izy hitoriany sy hanitarany fanjakan'Andriamanitra. Tsy mahita olona Andriamanitra amin'izay hoe tsy mahita olona izay izy dia izay olona te hetsika araky ny soratra masina na ny filan'ilay olona ary tsy mahasakana an'Andriamanitra, tsy hiasa mihitsy fa ny toe-pon'ilay olona amin'ny filany toe-pony iny, fa ilay message tafita important be iny amin'Andriamanitra. Hitanareo amin'izany ilay fiasan'Andriamanitra tsy tony. Zany nahatonga andry Nebokadnezara naharay nofy bokin'ny Daniel, zany nahatonga andry Aserosi mpanjaka ho noraisin'Andriamanitra sinoa ny toe-pony nanafahana ny vahoaka Israela tamin'ny alalan'ny fahatafidiran'ny Estera tao andapa sy ny sisa rehetra, ry Pilato ary ny mpisorona ny fariseo mpanorandalàna izay nanomba an Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, tsy midika mihitsy hoe miteny ny tenin'Andriamanitra ny olona anankiray, mizara ny tenin'Andriamanitra ny olona anankiray dia hoe
ho any an-danitra izay. Agent ny Satana ny olona matoa tsy sorony mihitsy ilay kavinila fa apetrany eo foana, satria ilay hery hoentiny maneho an'ilay minimum selon la Bible andresantsika teo hoe fiteny fihetsika momba ny tena iny ara-tsy vitany. Ahoana ny anaporofonao fa avy amin'ny Andriamanitra irak'Andriamanitra ilay olona. Zay mahatonga ana miteny fa agent ny Satana ilay olona, fa no lay toepony arak'ilay izy mahafantatra azy, Andriamanitra koa mahafantatra azy, izay manana discernement koa mahafantatra an'izay, dia miasa eo ambonin'ilay toepony amin'ny filany ny filazontsara. De taibe zany zavatra zarantsika izany. De mazava ho azy fa raha tsy miova amin'ny famindran'le olona de direction makany amin'ny fitomanina sy ny fikitromanify. Betabe nareo manao remarque ny amiko hoe ela rabe tatouage elanay mba miseho mame moral sy miseho mitoro ny ten'Andriamanitra sy manitsinitsy mitondra edification eto. Ny tatouage koa talohan'ny mbola tsy converti no feno tatouage tao anatin'ny fifohana sy ny filipana sy ny ohatran'izany, fa rehefa naray an Jesosy Kristy tsy nitombontsoa ny tatouage, tsy nitombontsoa ny tatouage, ary ny kavina tsy nisy intsony. Ito misy lavaka kely eto fa efa tsetsin'izy io satria tsy hoe mitory an Jesosy de mbola metaka kavina, ainsi de suite hoe mitory an Jesosy de mbola andeha hitsangajanga, andeha higoka, andeha hifoka, andeha hiloka, toy izako eo an'izany rehetrarehetra izany. Fa raha mbola mitoy izany de izay no midika fa agent ny Satana, fa kosa na agent ny Satana ary ilay olona na sous parenthèse hoe iza dia afaka ampiasain'Andriamanitra foana ilazany famarinana sy ny hofanitarany ny fanjakany lanitra. Samy hitahina Andriamanitra daholo dia samy mandray lesona. Braso.